Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron Jason vovao vovon-tsavony misy anitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny Logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Mitsakitsako Chin miaraka amin'ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. talata fa 7 ny volana oktobra taona 7 sy 4 arivo amin'ny fitora sasany mayray minitra zao tompoko lasy tompoko vavy amin'ny fotoanantsika miaraka amin'ny Logité eto amin'ny Drumine miarabanao ary manasanao naraka hatramin'ny farany ireto vaovao no manao anao ireto. Voatendry ho ministra ny ny fiadidiana République amin'izany ny fambolena sy ny fiompiana irandry ary manana Harrison Edmond voatendry ho mpikambana eny amin'ny anteny Mirandolo avy amin'ny filohan'ny République kosa irivo Rakotovao. Ravany Zandary tamin'ny herinandro ambony teo ny andian-jiolahy iray nanafika teny Analamahitsy lavombaly mitandro filaminana ihany koa ny jiolahy iray hafa nandritra ny fifampitifirana. Any ivelany dia votsotra tanteraka eo am-pelatanan'ny fanjakana islamika ny tanànan'ny Raqqa ao Syrie ao Mali. Dia faly tafoana aminao mpijery amin'ity talata fa 17 ny volana oktobra ity ireny santionam-baovao izay anasananao tanteraka tsisy araka aminay hatramin'ny fiafaran'izany. Ankoatran'ireny dia isany vaovao arahanao ihany koa atao anatin'ny Logité ny fisokafany fotoam-pivoriana faharoa amin'ity taona ity enivindreo Antemera Rotonta eo ihany koa ny vaovao mahakasika ny aretina pesta anasananao izany avy hatrany amin'ny alahona. Ny voky atoandro ny didim-pitondrana izay nasina fanovana teo amin'ny programme gouvernement tasy onivony Antemerandolo. Voatendry ho ministra eo anivon'ny fiadidiana ny République amin'izany ny fambolena sy ny fiompiana irandry ary manana Harrison Edmond ministry ny fambolena atao amin'ny gouvernement Rabe Mananjara voatendry ho mpikambana eny amin'ny anteny Mirandolo avy amin'ny filohan'ny République kosa irivo Rakotovao miomana amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny antoko HVM ka mametraka sahady ireo paikady ho amin'izany Jerry Edouard sy Kasamolamana. Tendrena ho mpikambana amin'ny gouvernement ho ministra eo amin'ny fiadidianan'ny République miadidy ny fambolena sy ny fiompiana Andriamatoa Randriamanana Harrison Edmond. Randriamanana Harrison Edmond efa ministry ny fambolena tamin'ny andron'ny Marc Ravalomanana ary nitantana departementa hafa ihany koa tale général ny EDBM tamin'ny taona 2014 mpanolotsaina manokana ara-toekarena ny Flora Jonaromampianina ihany koa manambady ary mananjanaka roa. Randriamanana Harrison Edmond araka izany no isolo toerana ny ministra Rivo Rakotovao izay voatendry ho mpikambana avy amin'ny filohan'ny République eny anivon'ny anteny Mirandolo. Mihevitra ireo mpandalina ara-politika fa fomba hametrahana ny Rivo Rakotovao eo amin'ny toeran'ny filohan'ity androm-panjakana ity izany mba ahafahana manohy ireo raharam-pirenena antsakany sy andavany. Tsy dia mazava loatra moa momba an'iny fa logiquement fiheverako azy dia miara-miala dolo angamba zay ka zay zavatra zay hitanareo amin'izay fa fampialana président zany zavatra mal misy conséquence be. Fanao manerana ireo demokrasia rehetra ny mametraka olona azo antoka ho filohan'ny Antemerandolo
ny filohan'ny anteny Merandoholona no manam-pahefana aorian'ny filohan'ny Repoblika ao anatin'ny arofenitra. Manaraka azy ny Prime Ministre sy ny filohan'ny anteny Miaram-pirenena. Miomana amin'ny fiatrehana fifidianana ny antoko HVM ary mametraka sahady ireo paikady ho amin'izany. Izay no mahakasika an'iny fahoarantsika aorian'ny dokam-barotra ny vaovao mahakasika ny fisokafan'ny fivoriana teny amin'ny anteny Merandoholona sy ny anteny Miaram-pirenena. Ivadintsika amin'ny vaovao mahakasika ny pesta kosa izany. Tsy marina ny filazana fanofoanana ny fanaovana fitiliana ny valanaretina pesta amin'ny alalan'ny TDR na ilay test de diagnostic rapide hoy ny fanazavany ministry ny fahasalamam-bahoaka voalaza kosa nefa fa nisy ny fandrindrana asa natao araka ity fanampim-baovao nangon'ny miarso rojoravaka sy misy razafin-jatovo ity. Niteraka resabe ny filazana fanofoanana ny fitiliana ny valanaretina pesta amin'ny alalan'ny TDR na ilay test de diagnostic rapide eny amin'ny tobim-pahasalamana. Nisy kosa nefa ny fandrindrana asa natao ho ny tompon'andraikitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Arak'izany, fizaham-pahasalamana ihany no tanterahany eny amin'ny CSP2 ijerena hoe mikohaka ve ilay olona misy atoto tarimo na ihany koa mandrewaka misy raha. Ny fomba fiasa zany dia hoe miala ao amin'ilay CSP manao tri dia miandry an'ilay clinique mobile maka azy dia hoentina eny amin'ilay atao hoe centre de traitement dia eny amin'izay no manao an'ilay TDR. Nampiasaina izay clinique mobile izay mba tsy hahatonga ilay marary ho taterina amin'ny fiarakaretsaka na amin'ny taxi be ka hahatonga ilay valanaretina hiparitaka indray. Ahitana clinique mobile 10 eto Antananarivo, 4 kosa ny any Toamasina. Nambarany Italien ny fampiroboroboana ny fahasalamana ankoatr'izay fa tsy mianaka amin'ny rivotra akory ny pesta fa amin'ny alalan'ny fifambikasoana noho izany tsy vahaolana ny anaovana n'Antananarivo ho tanàna maty. Ilay firesahana akaiky ohatr'izao latsaky ny 2 metatra iny ny tena ifindrany. Ilay bakteria tsy velona rehefa misy oxygène mivily morta za mieritreritra hoe mbola tsy tokony atao an'izany kosa. Amafisin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ankoatr'izay fa tsy nofoanana akory ny famangina marary eny amin'ny hopitaly fa noferana ho iray isaky ny marary ihany ny olona manaty-bary. Izany no atao iarovana ny marary tsy azo otrika aretina avy any ivelany. Fa mahakasika izay hatrany sy raha ny fanambarana navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena misy amin'ireo sekoly nahitana trangana pesta no afaka miverina an-tsekoly raha mpitso alarobia taoriny fanarahana akaiky nataony cellule riposte pesta. Miverina mianatra noho izany ny mpianatra eny anivon'ireto ZAP manaraka ireto manomboka ny alarobia 17 oktobra izao izany hoe manomboka rahampitso dia ny draine Analamanga ahitana ny Cisco Manjakandrina, ny ZAP Ranovao, ny ZAP Ambohitrolo Mahitsy sy ny draine Itasy, Cisco Arivonimamo, ZAP Arivonimamo voalohany, ZAP Arivonimamo faharoa, ZAP Alakamisy kely, ZAP Ampaimanga, ZAP Ambato Miravavy, Cisco Miarinarivo, ahitana ny ZAP Miarinarivo voalohany, ZAP Manazara, Cisco Soavinandrina, ZAP Mahavelona, draine Haute-Matsiatra, Cisco Lalangina, ZAP Analamahitsy Amboma, Cisco Ambomasoa, ZAP Ampitana, ZAP Isaka, ZAP Ambohinamboarina, draine Morimani, Cisco Fandrina, ZAP Imito, draine Vakinakaratra, Cisco Antsirabe voalohany iray manontolo. Arak'izany dia tsy mbola miverina mianatra aloha ny mpianatra ho an'ny faritra hafa akoatr'ireo isan'izany ny eto anivon'ny faritra Antananarivo sy ny manodidina ary ihany koa ny any Toamasina izay anatonga vaovao mahakasika izay ady amin'ny pesta izay. Arak'izay izy dia ho arantsika avy hatrany ny vaovao mikasika ny fahasalamana izany hoe ny fiparitahan'ny valanaretina pesta any Toamasina araka ity fanadihadiana hoentin'ny Fabien Rabenarivo ity. Miesaka ny mandray andraikitra ny tsirairay aty Toamasina ankehitriny noho ny fisian'ny aretina pesta amin'ny tratra satria dia mitombo ny isan'ireo olona maty any atokantranon'izy ireo noho ny tsy fanatonana mpitsabo sy toeram-pitsaboana ka atahorana tanteraka ny loza mety ho ateraka izany. Koa manentana antsika vahoaka monina eto Toamasina araka izany ny taliparitry ny fahasalamana aty an-toerana. Tsara pahatarina antsika foana hoe tato anatin'ny efatrandro zao ny hena ny isan'ny olona tonga
miditra ao tsabonao raha par rapport amin'le herinandro tamin'ny voalohany zany nefa tsy atao mafaly satria ndroa andro zay nisy olona maty tany an-trano tsy nanaty hôpitaly rehefa mitiliana aloha dia voan'ny peste nefa reny olona reny zany zao anisan'ny mamindra na izy narary zany na izy efa maty ara zany kitikitiny avany na nisy mpamamy tao an-trano dia amindra be indray reny zany hoe n'olana zany le mitsika zao miena n'olona tonga ty amin'ny hôpitaly nefa mitombo nisan'olona maty any an-trano nefa tao anelan'elan'izay miena nisany tonga ty zany tokony ampamailo atsika rehetrarehetra hoe tokony isy zany ny fanaraha-maso tsika rehetrarehetra zany raha vao mihita efa misy tany be deabe zao mampimiantso anay hoe raha vao misy olona mararirary any na misy olona maty tampoka any ka tsy nandalo hôpitaly dia efa miantso aty amin'ny santé hoe mba jereo misy olona ohatran'izao dia zay zany angatany fiaraha-masatsika ary zay mahatonga anay hoe raha ampisehotsika anareo zao ny chiffre efa 3 andro zay miodikidina eo amin'ny 100 eo foana satria misy mivoaka efa sitrana dia niditra nefa mikely dia ohatrany hoe raha olona tsy mahafantatra dia ohatrany hoe faly hoe fa memiena le izy nefa nohon' izay fisily efa fatesana ny trano zay dia manana risque zany tsika hoe reny olona rehetrarehetra reny raha tsy anatin'ny hôpitaly dia amindra daholo efa namindra daholo moa koa zany tatoato misy olona maty efa fantatra ny avany voan'ny test le izy efa vita test dia nampandosirindreo nentina nandosotra le faty tsy fantatra teto saiza le izy nefa fantatra misy koa faty efa levona tany amin'ny toerana tokony naovana misy namototra dia nafindra ny toerana dia na ny olona nikitika an'izay fahatsara na ny toerana nandalovany rehetrarehetra na ny olona nandray an'izany tany amin'ny toerana atahorana daholo zany amin'izao na dia zany ary efa nezana ihany na midinana tany toerana mitondrana an'ilay faty efa niraisina tanana ny fahasalaman'ireo olona zay nanodidina rehetrarehetra zany fa zay zany misy tomana atsika rehetrarehetra ny chiffre zany amin'izao tsy dia azotsika hoe ifaliana mihitsy hoe efa memiena ny olona tsabona fa ny tena mampatahotra zany le olona maty ho azy zany voamaly zao zany nahena misy olona avy atsika ty amintsika tamatavy hoe maty tany anjiro taona taxi drosy ary rehefa nijereny le médecin inspecteur tany amin'ny manoloana ny fandraisana raikitry ny tsiraray izay dia nisy ny hetsika manokana no tohanan'ny SMMC natao teo anoloan'ny CRGS Thomasina dia ny fanaovana désinfectant sy désinsectisation ireo posy sy tuktuk rehetra tsy akanavaka mandalo manoloana ny CRGS nandritry ny 3 andro ary nasiana famantarana manokana ireo posy na tuktuk vita izany posy de tuktuk de taxi efa eo zany tonga eo dia ny SMMC zany no manohana anazy dia manaraka zay désinfectant aloha dia zay vao manao désinsectisation ataonay aorinany raha ohatra zany olona hoe efa misy marary teo dia mba afaka le désinfectant dia raha ohatra indray zany izy hoe mba miaro amin'le biby indray zany izy anaovantsika le désinsectisation le izy efa sensibiliseny monsieur Bertin Miché hoe toana sampena eny daholo dia mandeha daholo hoe tsy daona izy tamatavy tsika an'le valana ndraiky tsy paritaka dia zany nisy ihany koa ny fanaovana désinfectant sy ny désinsectisation ireo taxi brosy rehetra miasa ty Thomasina izay nikarakarain'ny ministera ny fitaterana sy ny eo anivon'ny famantarana ny toetrandro tao anatin'ny 2 andro teo amin'ny tokotany malalaky ny CRGS ny ONN kosa dia nanolotra vary fologony ho an'ireo mpirotsaka ny sitrapo avy any Antananarivo manampy ireo mpitsabo aty an-toerana ho famehezana ny aretina pesta ka ny cellule de crise no nandray izany tamin'ny fomba ofisialy teo anoloan'ny Brown faritra Atsinanana amin'ny anarany cellule de crise mitsangarehetra Thomasina zany andraisana fanampiana avy MNI ary sorana ihany koa moa zany le gouvernement zay tarina zany premier ministre zay mibatana mpiahy amin'ny ONN atefa ny tsaratsareo ataireo misy le fa faly ny cellule de crise amin'ireny fandraisana anjara reny eto zany dia mitodika ihany koa ny tenanay tarika ny cellule de crise moa monsieur le préfet sy efa nilefiny eo ny didiana amintsika jiaby fandraharaha ihany koa zany mba samy mitondra ny varabority fa izy ty efa tsy raharaha ny fitondram-panjakana samyreny kosa fa raharaha ny vahoaka jiaby manontolo zay manana tokony azo tao fandraisana anjara amin'ny ady tao amin'ny test ty fa raha tsika rehetra manao tongotra miara-mamindra tamina miara-bata saroso miara-milanja amin'ny fikarana rehetra ty
hosetry ny fiarah-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo ratsamangaiky ao amin'ny firenena mikambana toy ny OMS sy ny UNICEF dia inefatra ny Ambatoviny nanolotra fitaovana tahaka ny latabatra, dabilio, fandriana hazo aforitra, talantalana, arotanana, arotava, aron'akanjo, solomaso fiarovana, daba fanaripako, siny, borety ary fitaovana fanazavana mandeha amin'ny herinaratra, fitaovana fandraharahana fanafody, alcool, fitsapana maripana, rano voadio, fitaovam-panoronana fampiasa indray mandeha ho an'ny hôpitaly be ao Analak'Ninina sy ny hôpitaly Manarapenitra ao Morafeno ny orinasa Ambatovy ary mbola hisy anjara biriky ho an'ny ao Moramanga ihany koa tsy ho ela. Izay no makasika andreny vaovao ireny ho toizantsika izany aoriny reto dokam-barotra ireto. Rahantsika indray ny toy ny actu aoriny ty sary famantarana ity. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa ho an'ny antemeran-dolona sy ny antemeram-pirenena. Volavolan-dalàna maro no hodinina mandritra izany ka tena ibany toerana ny mahakasika ny teti-bolam-panjakana 2024 ankoatro na tsy mbola tonga eny anivo ny antenimera-pirenena azy ny volavolan-dalàna momba ny fanitsina ny lalam-pandrenana dia ny antso amin'ny tokony sy ny ady hevitra mahakasika izany ny filohan'ny antenimera-pirenena tamin'ity androany ity raha araka izao vaovao entiny Sonia Andrianirina sy Doda Rajarijato izao. Volavolan-dalàna miisa 12 no hodinina mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa ny antenimera-pirenena. Tena ibana mandritra izany ny fandaniana ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 2024. Isan'ireo resahana ihany koa ny volavolan-dalàna momba ny fambolena, ny famatsim-bola madinika, ny famatsiana herinaratra ary ny sehatry ny fanana tany. Momba ny teti-bolam-panjakana io ihany, loi de finance 2018 dia tiana ny anamarika ny fahavonona ny solombavambahoaka iara-misalaminareo amin'ny ministera ny vola sy teti-bola hatraty ampanafetana azy. Izany dia noho ny antony roa lehibe. Ny antony voalohany dia misy ireo ezaka sy tanjona izay ho an'ny vahoaka ka nanaovana fanamby iraisam-pirenena dia ny objectif du développement durable horizon 2030. No mariny ny filohan'ny antenimera-pirenena ihany koa teto fa tokony atao lara-pahamehana eto amin'ny firenena ny ady amin'ny pesta amin'izao fotoana. Tsy fotoana ny fifampitsikirana intsony izao izy fa tokony hiara-entana ny tsirairay amin'ny famongorana io valana aretina io eto amin'ny firenentsika. Aoka tsy ho diso fahavalo hatrely isika fa aleo atambatra ny hery satria fahavalo iray no iombonina ho resena dia ilay aretina izany. Efa fantatra marindrano fa ny dortanety sy ny lotony manamora ny raha tongavana ka ireo ny tokony fantoana mafy ny ady atao. Takina ihany koa ny sity fifampidiniana sy fifandrindrana ny fomba fiasa eto amin'ny fanjakana, eo amin'ny fanjakana sy ireo tokom-pitondrana isan-tsokajy. Na tsy mbola ety anivo ny antenimera-pirenena zatreto ny volavolan-dalàna makasika ny fantsina ny lalam-panorenana, ny antsony amin'ny tokony sy ny ady hevitra momzany koa ny filohan'ny antenimera-pirenena. Nanamafy ny tokony sy ny loparandasy ijereny izay mety ho lafy tsara na lesoka amin'izay fantsina ny lalam-panorenana izay koa teto ny praiministra lehibe ny gouvernemanta. Arandrehetra mijery hoe ino ny mety mahalafy tsara ny hoe raha toka hiditra amin'izany révision constitutionnelle zany inona ny mety mahatsara hoe raha tsy hiditra amin'izany tsika fa tsy manery ny filoham-pirenena fa mary aman-dreny azy anjarany ny manahitaitra antsika tsiraravy ary izy aza miteny fa hoe ilaina nisy débat public amin'ny zavatra ohatran'izany fanakaroza-kevitra lohabary andasy ka izay mahasoa ny firenena zany no katsahantsika. Ireo solombavambahoaka ihany koa dia nilaza fa vonina hiady hevitra raha toa ka tonga ety anivo ny antenimera-pirenena izay volavolan-dalàna mahakasika ny fantsina ny lalam-panorenana izay. Vonina hiady hevitra mahakasika an'izany tenanay na misy maromaro no vainao anatin'io na okitiana na ohatra fotsiny zao hoe anisan'izany resaka fokotany raha misy resaka ikitiana ny fokotany dia vonina hiady hevitra ny tenanay. Mitenin'ny filohan'ny président ny assemblée nationale ihany zany tokony sokatra ny hiady hevitra izay no mahalapa ny démocratie ny atao amin'ny antenimera-pirenena zany. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-ndoholona.
amin'ny vaovao ny fandripahalemana kosa dia nisy andianjiola ravan'izandary tamin'ny herinandro amin'ny mbola sadia Pandrarahan'ny fonja iray lehibe ny andianjiola mitapiaviana ravan'izandary tamin'ny herinandro ambony teo. Ny andianjiola iray izay nanafika teny Analamahitsy lavon'ny balany mpitandro ny filaminana ihany koa ny jiola iray nandritra ny fifampitifirana miantso amin'ny fiara-miasan'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana hatrany ireo zandary mba hisorohana ny asa ratsy ny ireo jiola. Jerry Edouard sy Kasapolamana. Ny fanaramaso ny rakitsara tamin'ny caméra de surveillance nandritry ny fanafiana ny tamin'ny volana septambra tao amina orinasa iray teny Analamahitsy no nahafantaran'ireo zandary mpamafamotorana ny endrik'ilay mpandrarahany fonja. Mpifanerasera izy ireo ao anatin'ny fananterahana ny asa fikarohana fandikan-dalàna, tsy nampozina kosa ny mahalehibe ny andianjiola azy. Tamin'ny 17 ny volana oktobra teo no nanarahandi ilay mpiandro fonja ka rehefa nisamborona dia nanaovana velam-pandrika ny namany hafa. Tonga teny tokoa ireo namany rola saingy nitifitra vantany ro nahita ny zandary namaly tifitra ihany koa reto farany ka lavy tamin'izany ny jiola iray fantatra fa mbola mifonja. Ny anarana hoe Mikabelo izay efa malaza ratsy amin'ny fakanakeriny sy fanafiana amin'ny tapiadina. Ankoatran'izay dia efa gadantsoka ny fonjana tamory izy io tamin'ny taona 14 tokony mbola mitany sazy ny 7 taona izy no ny asa fanafiana amin'ny tapiadina izay efa nataony. Ankoatran'izay koa moa dia fakarohana fatratra izy io no ny fakanakeriny ihany teratany-karana. Tsy vao sambany no miara-miasa amin'ny jiola ny mpiasa fonja. Tratra teny amin'ilay jiola maty ny basy vita gasy iray nisy bala miisa 2. Anisan'ireo voasambotra ihany koa ny mpamily taksi iray sy ny mpiambina ilay orinasa voatafika ayainy ho raintsokombakomba tamin'ny fanafianty izy ireo. Misoroka ny asanjiola ireo zandary. Trano iray teny ampitatafika no nikasain'ny olon-dratsy sotafiana ny alin'ny alakamisy heriny teo saingy ny fanehitra tamin'ny zandary nanao fisafona teny antoeran'ireo jiola ka tsy nahatontosany asa ratsiny. Reo mifanena amin'ilay manao patrouille izy azonareo dia raikitra ny fampitifirana teo amin'ny fefakadiny teo zany tena gidagida be foana satria zareo reo manao patrouille amin'iny anay foana satria amin'iny hitanao be da be le mpangalangalatra sy le anina zany fa raha tsisy zareo nanao patrouille zay dia tena angamba dia tena hoe maty. Ny angavy hatrany hatrany ny eto ny gendarmerie ny ampitany tsirairay angena ny vaovao ny zavatra mampisalasala any amin'ny faritra tsirairay ihany satria mitohy hatrany ny fanaovana ny fitsidiana andreo faritra reo. Ny fisorohana ny asa ratsy no lafatra indrindra no ny mikarika jiola araka ny fanazavana hatrany. Arak'izany manentana hatrany mba hanamafy ny fiara-miasa amin'ny zandary izy ireo. Fa arahantsika indray ny vaovao mahakasika ny fitondrana ny nofo mangatsika ny filoha Zafy Albert ho any an-tanindraza. Rehefa nainga teto Antananarivo omaly atoandro ireo fiara be dia be nitondra ny vatana mangatsika ny filoha teo aloha ny profesora Zafy Albert dia niazo ny lalam-pirenena faha-4 sy ny lalam-pirenena faha-9 Tomefiol ny tanàna sy ireo araben'ny lalova ny fanaovam-beloma farany azy. Mitatitra misimisy kokoa mahakasika izany Andralaina Andriamasy sy Zo Randriantsalama. Tauriny alany tena amin'ny lapany fanatanjahantena omaly atoandro dia nizotra hamonjy ny district Nambilobe tanindrazany ny fiarabe sy fiara maromaro izay nitondra nofo mangatsika ny filoha teo aloha ny profesora Zafy Albert. Ny ato kely tao Port Berger dia nizy ireo io atoandro io fotoana izay nahafahan'ireo vahoaka ny Boriziny nanome voninahitra sy nahaveloma farany ity filoha rainy demokrasia ity. Teto ihany koa no nanatanteraka ny famanginan'ireo havana sy namana izay miara-dia aminy ireo mpitantana sy vondromboaka tsirampahefana avy aty Port Berger. Tauriny ora vitsivitsy ny janona dia nanohy ny diatrany ireto fiara maromaro nitondra nofo mangatsika ny filoha teo aloha ireto. Ny voaka namorona ny arabe nalovany hatrany ireo voaka marobe toy ny tao Antsoy izay tomey folona nanofo hofantanana sy nanome voninahitra farany azy io tolakandro io. Raha araka ny fandaharam-potoana dia mety hijanona ao Antsoy izy ireo anio alina ary no nidira ampitso maraina ka ao amin'ny alakamisy ho avy izao no higady no Ambilobe izay toy ny andrasana azy farany meloana metrahana azy amin'ny fahasandrasiny ao Betsiaka. Efa voamana ny efitrano malalaky ny sekoly katolika Saint Joseph ao Antafiankasina Ambilobe izay andraisana sy iandrasana nofo mangatsika ny filoha teo aloha Zafy Albert. Tetsy ankilany kosa dia io atoandro tokony tamin'ny 2 orantanoany no nigadona tany amin'ny seranam-piaramanidina Ambilobe ny fiaramanidina manokana nitondra ny vady amanjanaka ny filoha teo aloha Zafy Albert. Tonga nitsena azy ireo tamin'izany ireo manam-pahefana any an-toerana sady namangy sy nitondra ny teny fampiononana. Ao amin'ny trano fonenana ao Ambilobe izy ireo no miandry ny nofo mangatsika ny filoha teo aloha
ny professeur Zafelber ny alakamisy ho avy izao raha tsy ivina dia zoma lasa teo no demande tany la réunion rehefa nentina notsaboina tany ny filoha teo aloha Zafelber ary ny sabotsy tolakandro nygadina teto Madagasikara ny nofo mangatsikany omalatondro ny ala teto Antananarivo renivohitry izy hiazo an'Ambilobe ka ny sabotsy ho avy izao no andevina azy ao Betseka Ambilobe raha ny vaovao trano dia ho avy andevina sy anome voninahitra farany azy ny filoham-pirenena Eradjormampianina sy ireo mpitondra fanjakana maro oratsika trano toy ny izay fa ivadika amin'ny pejy sosialy indray tsika taoriny orana alina dia lehilahy iray 70 taona no hita faty teny amin'ny tatatry Mahavoky Besarety androany maraina tamin'ny iray ora tolakandro vao nalaina teny antoerana ny vata mangatsiaka amin'ny raha ny fitantarany lehibe ny fokontany eny antoerana trany vinavinaina ito anatiny 3 andro kosa ny orana hoanina Analamanga raha nambaran'ireo mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro tamin'ny Piardina Razafindramanana sy Dolphe Rakotineny vao maraina tokony ho tamin'ny enora teo ny eo no hita teto amin'ny ity tatatry ity ny fatina lehilahy iray 70 taona poniny ety antoerana ihany izy io raha ny nambarany lehibe ny fokontany andeha amonjy fodiny izy no tojo ny orambe omaly alina le faty zany netin'ny orana alina avany Besarety avany izy io netin'ny rano dia napetrany teo amin'ny toerany teo ambanin'io izy mipetraka dia rehefa mipetraka teo izy dia rehefa nazava moa ny andro dia nampandrehana voamiran'ny fandrimpahalemana lehibe voamiran'ny fandrimpahalemana eto amin'ny fokontany nampandre dia rehefa nampandre izy dia tonga teto zaha izaho zany tamin'ny enina lasaka fa nijery dia tonga dia niantso amin'ny BC niantso amin'ny polisy dia niantso amin'ny chef district dia niantso amin'ny BMS mafy ny orana aliny hoy ireo mponina na dia ora vitsy ihany aza anisan'ireo mijaly amin'izany ny mponina eny amin'ny faritra Iva toy ny eny Anjanahary Andravoangy ary ny eto Mahavoky Besarety zao ny fiakaran'ny rano ato aminay dia simba daholo ny entanay zany amin'izao satria le rano miakatra divotra eto ny rano ny entana re simbasimba reny daholo tsisy raisiny fa ny rano eto zany isaky miavo kely ary ny orana nataoko hoe erikeerika fosiny ary dia fa avy dia fa tsatia ny rano eto ny angatanay dia mba mangataka mpitondra fanjakana mba hijery vahaolana amin'le momba ny anariana ny rano sy ny tokony mpiresavana ny dalina sy ny rehetrarehetra betsaka zany tokony atao amin'le izy zay ny tena marina mbola ao anatin'ny vanim-potoana manasara taona isika izao hoy ny nambarany sampana mpamantatra ny mety ho tetry ny andro mbola ito ny orana ao anatin'ny 3 andro na tonga n'le orana tsy dia voaresaka loatra moa izy tamin'ny herinandro lasa nisy dépression zay naranay maso atao atsimo Madagasikara nanomboka teo zany napidina ny tsindrin'ny atmosfera manerana ny nosy dia rehefa midina moa ny tsindrin'ny atmosfera na tiana na tsy tiana tsy maintsy miakatra amin'ny maripana dia ny valina zay zany niteraka n'le oram-baratra taty amin'ny faritra ny afovoan-tany sy hatrany amin'ny faritra atsimo atsinany Madagasikara dia hatramin'izao zany dia mbola voatazona foana le tsindrin'ny atmosfera zay ambany lavitra ny tokony ho izy amin'ny zoma zao no vinavinaina hitsahatra ny orana ho an'ny faritra Analamanga raha ny vaovao avy amin'ireo mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro hatrany iny ankoa ny jerentsika sy anarahantsika indray ny vaovao iraisam-pirenena isan'izany ny any Siria androany maraina no votsitra teo ampelantanana ny fanjakana islamika ny tanànan'ny Raqqa ao Siria omaly no ny fanandrana tamin'ireo mpiady jihadista izay sisa tavela atao amin'ity tanàna isan'ny ivony fitobian'izy ireo ity izay isan'ireo lehibe indrindra ao Siria ny vovonana iraisam-pirenena izay tariny Washington androany maraina no fongotra tanteraka tao Raqqa ireo mpikambana ivonina islamika sisa tavela ny geja tanana ampahantao vondrona resperena miady amin'ny jihadista no nandrava azy ireo tao amin'ny kanja munisipaly ao Raqqa raha nitatitra navoaka ny mpanara-maso ny sondolombelona siriana ao SDH afaka nakamora foana ny kanja munisipaly ihany ny tafika demokratika siriana rehefa tafiditra sy nosavao ny ankamaroany toerana rehetra raha ny fanazavany taleny OSDH no mariany fanontolo-batana ny ankamaroan'ireo jihadista midiko fa resena goavana amin'ny fanjakana islamika izao fahafahany Raqqa teo ampelantan'izy ireo izao tanàna zay teo aloha nanjary isan'ireo naharenesana hatrany ny abibiana vitan'ireo jihadista raha ny fantatra dia tao ihany koa izy ireo no nametrapetraka ireo planina rehetra momba ireo asa fampiroana tamina firena maro tato anaty ny taona vitsivitsy indrindra fa tany Eropa tafiakatra 27 kosa ny isan'ireo maty any Vietnam 30 ihany koa ireo mbola karoina satria dia tsy hita popoka vokatry ny dibo-drano anarivorivon'ireo trano simba sy tsy nisy niraisina intsony tato anatin'ny herinandro izao no nahadibo-drano tanteraka ny tanànan'ny Vietnam loza voajanahary izay ateraky ny andro ratsy any an-toerana amin'izao fotoan'izao
ny tomba avoroeny ireo olona namony ainy ao Vietnam tato anatin'ny herinandro nisy ny ranobe mandifitra ny ankabeazan'ireo tanàna vokatry ny oran-tsakijano toy izao amin'ny sary izao ny fanjavonan'ireo tanàna lasibatra ireo mampanasarotra ny asan'ireo mpamonjy voina ny famaroan'ireo tamiotsaka sy potika tranondrava mifanometanana amin'izay vonjovony izay ihany koa ny tafika vietnamiana isa-tsokaja fatra antsoina hoe Hoa Binh ao avaratry Vietnam no tena potika tanteraka toeran'izay natana maty betsaka indrindra amin'ireo roa fitopolo namony ainy raiky ambiroapolo amin'ireo telopolo sy tapoka ihany koa no ponina ao Hoa Binh ankoatra ny faravan'ny trano toerana avo marobe no miotsaka tetezana sy ampandalina maro ihany koa no lasan'ny rano tsy afabela amin'ireo karazana rivo-doza mahiry vaiky Vietnam isan-taona mandidina 70 amin'izao eo ireo olona maty sy tsy hitapopokatry vokatsy andro ratsy izay hatramin'ny fiatombony ity taona ity raha ny antotanisa ofisialy nitabaka ny septambra taona no voavy namely ny faritra fony Vietnam ny typhon isany nahiry indrindra nahafatesana olona 120 izay ihany koa no azona tolotra tato anatin'ny actu sy ny alahionina aorian'ireo dokam-barotra etsika dia naraka indray ireo zanam-pandarana fanaraka ao eto amin'ilay JT hatrany ny akony Telma Coupe de Madagascar tany fianaran-tsoa sy tany Majanga io no arahanao anatin'ny ID Sport. Ny fantanina napetraka ho an'ity andro an'ity dia mikasika ny sakafo na ihany koa ilay atao hoe aliment complet. Any Rosia fikambanana iray izay mampiasa ireo olona marenina amily ny fiarakaretsaka na ireny taxi ireny any an-toerana. Ankoatr'izay dia mbola misy ihany koa mazava ho azy ny miteniteny foana izay ny masolavitra amin'ny vadika izay ho arahanao anatin'ny Le JT amin'ny tapany faharoa ho amin'ity andro any ity ny tenako dia mametraka ny veloma mandra-piona ho aminao mpijery indray ao anatin'ny fanarahana ny dokam-barotra ihany koa no anarahantsika ny dokam-barotra fanadihadiana mikasika ny Chic by Fabiola. Veloma tovoko. Ny atomboka teny Andranomena ny Chic by Fabiola toeram-pivarotana malaza amin'ny haingo sy akanjo afrikanina amin'ny fikolona ny endrika sy ny tarehy ary ny taovolo mba ahafahana manakaiky kokoa ny mpanjifa nefa nosokafana ihany koa ny toeram-pivarotana vaovao eto Sorano Ambondrona. Misokatra ny Chic by Fabiola, Ferge Petit, VIP etỳ Soarano Ambondrona nanomboka tamin'ny sabotsy dia manasy antsika hitsidika aty aminay ny Chic by Fabiola moa dia la référence de la beauté africaine. Mampiavaka ny Chic by Fabiola ireo karazana lamaody amin'ny akanjo afrikanina, ny wax, dashiki ary ny bazin. Tsy ho an'ny olon-dehibe lasy vavy ihany fa indrindra ho an'ny ankizy. Eo ihany koa ny kojakoja samihafa toy ny satroka sy ny poketra amin'ny lokony sy haingo isan-karazany. Ary tsy adino ny momba ny taovolo. Misy amin'ireto hitantsika reto no volo tena izy. Ireo sokajiana ho semi naturel kosa misy fihenam-bidy ka lasa 400 ariary. Mivarotra tissage vrai cheveux dia mivarotra ihany koa ny momba ny produit momba ny volo dia manao zahay mandrandrana dia mametaka tissage, manao tarehy, manao anglerie. Mazava ho azy fa misy ny tolotra manokana amin'izao fisokafan'ny Chic by Fabiola eto Ambondrona Sorano izao ka azo fanomezana avokoa izay rehetra tonga mividy ato. Misy remise 50% amin'izao ny volo tissage vrai cheveux ato aminay manomboka 35 000 ariary ny frisé kely dia misy koa promotion 30 pouces ny lasa 200 000 ariary le lava be reny zany amin'izao mandrapatapitsy ny stock. Dia raha ohatra ianao ka manao volo ato aminay na manao tarehy na manao hoho dia misy boisson miala hetaheta zany ianao dia misy ihany koa na misotro dité na kafe Taferinao somatsara eto indray tsika miarabanao tonga soa indray. Dia miarabantsika rehetra mijery mazava ho azy fa rehefa trapahoriana dia miverina amin'ny akora fototra ny vatana ho jerentsika takan'izao. Eny ary zindao raha tsika avetrany ny masolavitra mivadika. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa ihany ny prime manolotra ho anao
trapahorina tokoa tonapahorina mbola tsy vola ao anatin'ny zava-mitrango ohatran'izao moa zany dia maro ny zavatra hoe resahana momba n'izay ny satroka sy ny solomaso fitaovana nampiasaina ary dia ho fahatserovana mahafinaritra kanefa moa mbola ao anatin'ny alahelo isika izao dia izay no iresahana ny professeur Zafy ao anatin'ny masolavitra mivadika moa zany hoe anisan'ny nataonay i matetika na tamin'ny feo ny fihetsika ny toetra ny endrika misy moa ny sary ao zay nentina mba hozaraina amitsika zany a dia ny sary ny satroka ny professeur Zafy Albert reto mora eo zany saika nasiana soratra hoe kamboty kely kanefa moa atao hoana fa za moa no nampiasan'ireo zany ary reo no fanaovana ny professeur Zafy Albert efa ela mbola vananomboka tany amin'ny 1.50 dia efa anisan'ny croquena ozy ny fiteny dia ny satroka tena azy indray a azony namana sary teny amin'ny palais des sports ho fahatserovana io ny azy io anisan'ny karapanondrona io anisan'ny etiketiny io anisan'ny hita soratra antsoratra io antsary dia efa niaona misy fotoana rehefa avy manao an'itony izahay dia tafahoana za tsy tena natetika niaona taminy fa izy dia manaiky ara-demokratika mihitsy ny tena koa moa nahay nametraka fefy zany hoe aiza ho aiza moa ary ny fahafantarana an'ilay olona no mampisy aingam-panahy ihany koa satria ny olona tahaka azy dia betsaka ny fomba nahafahana ny sitona ny zavatra nataony ho ampitana karazana lesona ampitana karazana hafatra amin'ny atsikana ho antsika malagasy dia niaonako voalohany taminy aloha mazava ho azy fa teny amin'ny kianjan'ny 13 mai tamin'ny 1.50 tafahoana matetika satria tamin'izany no nitolona ny tena mpianatra teny Akatsy dia mbola tsy efa niasa fa nitolona dia ny fotoana niarahako tamin'ny ela dia 1 kilometatra niala teo amin'ny tetezan'ny Tanjombato nandra-pahatonga tety amin'ny gara Sonerana tsy mifankalala zay akory fa avy ny avoloa tamin'ny 10 aogositra dia naratra ny tanany dia namindra 1 kilometra niaraka taminy zahako eto akaikiny tsisy mifanakatsakana tamin'izany mifankalala ihany moa satria zany namorona le mozika le tamin'izany zay mozika fohy nefa nahonga-mpanjakana dia ohatrany ataony araraina koa paozy molotro tsy professeur Zafy Albert tsony ataoko io ataoko fa mbola manao azy dia tamin'izany no nieritreretako hoe ho filoham-pireneny ty olona ty izany hoe dia fahitanao sady eritreretra zany satria efa fantatra tamin'ireny fa ny professeur Zafy no lasa ho candidat ny URVL Rasalama io rehefa avy eo ny zavatra politika ambadika be dia be dia zay niaonako tamin'ny faharoa tamin'ny fintapoa dia niaraka ny sakafo zay tany a Belo Siritsiripihina namonjy fitapo dia misakafo tena ohatran'ny sakafo tsotra tamin'izany raha misy anekdoty azo lazaina hoe poritra izy dia miaitina ny elo dia mamonjy toerana efa flo dia niaonako taminy noho izy efa tsy flo tsony dia tetsy amin'ny parkina ny Simboscor tetsy dia niresaka izy moa zany rehefa miresaka ao amin'le fomba anaovana le feo ohatrany somary kasoka zay ny feoany dia rehefa avy eo dia misy ny expression hoe satria fanahoana dia rehefa miteny izy dia alefa sara amin'izany zany ia miarahaba anareo zay anareo manao le fandarinareo amin'ny télévision anareo anisan'ny tena ankafiziko zany le resaka feon-gazety satria fanahoana satria fa za tsy afaka mividy gazety maraina fa anareo ny enoko ao nefa herinandro zay azonao an-tsaina fa manino tsy nataonareo tsony feon-gazety eto moa za dia miverina taona maromaro anirina any fa dia ny tomponandraikitra ny teny azy manao feon-gazety tsony ianareo dia taorina zay niaona tamin'ny professeur Zafy teo amparkina teo dia iny mba ataovinareo zany fa iny mba zavatra mba hakafiziko amin'ny mihainy fandarinareo rehefa maraina io ny zavatra tsapako tamin'izay dia
en forme izy a ny volony mbola tena mainty tsara miresaka izy mbola tena fataona moa izy koa moa zany efa isaoran'andriamanitra nanome antsika azy a fa efa zokony any izy iny a fa ny zavatra peut-être atao mpamarana ny masolavitra mivadika dia hoe mampalahelo ahy ihany ny zavatra maro tokony nalaitsika tamin'ny professeur Zafelpera fa tsy nalaina na isika ankehitriny ary na ianareo mpitondra ankehitriny ary na ianareo mpitondra tamin'ny fotoana izy efa empêché na isika niara-nitondra tamin'izy filoham-pirenena indrisy fa be diabe ny zavatra tiany professeur ho an'ity Madagasikara tia fa tsy nalaina izy ekena fa niara politika mety hoe tsy izy ny mahay indrindra fa niara-pahendrena sy ny fahitsiana ndresahany namana fa rehefa natao ny karazana évaluation inona moa ny zavatra mba nananany professeur Zafy nefa izy ex président tsy dia misy ininy 4 tamin'izy député no mba fiarako tiany eo ka mipotsatroka tanteraka dia mirarosoan'ny fianakaviana dia misoapapetsaka professeur Zafelpera fa izahay a dia mbola hanohy satria ny atsotsoiny ary izy a botazoninay ny feo eny ary mbola toizatsika moa zay resikresaka zay arakaraka ny fisotry ny vaovao fa zao tsika dia anaraka kosa ny vaovao ny fanatanjahantena koa satria moa misy ny didimpanjakana zay mandrarana fivorovoriana ka tsy maharaikitra ireo feonana ra-panatanjahantena maro eto Madagasikara amin'ny ankabetsany afa-tsy ny lalao-pahefadalan'ny fiadinam-boary Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra izay nitanterana tany amin'ny kianja rabe mananjara mahajanga sy ny kianja napasambazaha any fianaran-tsoa ity farany no arahantsika misimisy kokoa ny fionana zay tena nafana tokoa teo amin'ny LGCO plus ny AS-Adema samy avy eto Analamanga. Niavaka indrindra sy niady indrindra tamin'ireo lalao efatra ao am-pahefadalan'ny fiadinam-boary Madagasikara ny fifandonana teo amin'ny AS-Adema sy LGCO plus ekipa samy avy eto Analamanga fa voalahatra ny lalao tany amin'ny kianja napasambazaha fianaran-tsoa lalao izay nampaiky volon'ireo mpijery tonga marobe ny volon-doranjo no nokatra ny isa voalohany tamin'ny alalan'ity daka kely ny bela teo amin'ny 7 minitra ny lalaovan'ity ka na dia voadona ny tongotry Tedy mpiandro tsatokazo maitso azy izany dia niditra ihany nampiny dino ny isa ho an'ny LGCO plus tamin'ny alalan'ny coup franc teo minitra faharoa amby roapolo izay nitsofoka atao ambany eliky Tedy nitarika roa noatra tety ny LGCO plus tsy nankivy andreo mpilalao Andraniry sy Gira Beranto nefa izany fa dia namalibontana amin'ny fanafiny izy ireo nahitambokana izany tany minitra fahina amin'ny 30 tamin'ny alalan'ny onja izay tsara tolotra avy tamin'ny Angelo roa norainy nentina niala sasatra nanomboka naneo ny heriny amin'izay ireo mpilalao ny AS-Adema raha voaniditra amin'ny saram-potoana faharoa na izany aza dia miezaka ranafika ihany koa ny LGCO plus mba hampitombo ny elanelanisa efa nanany ka nanadino ny fiarovan-tena nandehanany ny Angelo indromentona mantsy ireo vodilary ny LGCO plus nahitana ny Jonis Milor ka nakobany indroa ny arato teo minitra 20 sy 7 nitarika nisa 3 n'olo indray ny AS-Adema manomboka teo ka niezaka niaro ny tombonisy efa nananany tsy voary nefa izany satria nosalainy LGCO plus tany amin'ny 7 minitra tsy rahavany lalao tamin'ny alalan'ny Dino ary efa nampoly iray aza 5 en position de hors-jeu ibela namarina ny tolotry Dino mijanona tsala 3 miteny lalao ka tsy maintsy nirosy tamin'ny fanavam-potoana tsy nihetsika intsony nisa tena misolatra be tao anatin'ny 30 minitra fa ny fizotry ny lalao nitrangana karatra mena azony ravo irekeraka mpanafika AS-Adema no karatra mavy indrometona sy coup franc direct vokatry ny raisan'ny mpiandro tsatokazo ny LGCO plus ny baolina navery Milor vodilarana tsy naiky izany ny filopitantany LGCO plus ka saika nametraka réserve nefa tsy nakatoavy mpitsara sy ny solitena fédération izay tonga tany atoerana voatery tsy maintsy nirosy tamin'ny tiro but efa nanoana zato isanjato ny AS-Adema teto ireo mpijery marobe ny fianaran-tsoa izay nisakony tamin'ny daka ny Bila sy Bosco samy nioatra ny tsy fahalambiana ny rasan'ny Dany natafiditra ny azy avokoa kosa ireo mpandaka ho an'ny ekipa ny Seran-Piaramanidina ka natonga azy ireo tafivoakoam-pandresy anisa 4 noray tafita amin'ny loha-manasadalina izany ny AS-Adema ka ifandona amin'ny Kosfa ny miaramila izay nandresy mazava ny FCA ilakaka tamin'ny isa 3 noatra lalao izay natao tany amin'ny kianjana pasambazaha fianaran-tsoa ihany koa
tamin'ny majanga kosa dia samy tafavoako mpandresina nylohanareo mpifanandina taminy avokoa ny Fosa Junior sy ny RTS Jetmada. Lavy ny Fosa Junior tamin'ny sevatra ny ohatra ny tamin'ny Port Berger ary nahintsa ny RTS Jetmada tamin'ny isa telo ndray kosa ny Otiva loatra mangoro. Ity lalao ity izay niatona nidrina sasakadiny noho ny tsy faneken'ireo mpijery ny fanakanana azy ireo tsiditra atao amin'ny kianja Rabe Mananjara. Vokany vaky ny vavahady ka nibosesika niditra ny olona. Fosa Junior ifandona amin'ny RTS Mada any amin'ny kianja Rabe Mananjara Mahajanga sy Aisa Demay fampitana amin'ny Kosfa any amin'ny kianja na Pasambaza Fianaran-tsoa zany no fandaran-dalao Manasadala no an'ny Telemakopo de Madagasikara. Lalao izay samy atao ny alahady 5 Novambra avy izao. Nihirina be zavatra mitranaka teo le taizy io le Majunga sy ny Grobaka sy ny ohatran'izany sy ny fepetra rehetra moa zany manahirana tsy hita be ny ihany hoe tena atao ny fanombanana dia tonga dia raisina fanapakevitra dia atao. Eto tokoa aloha zany dia manome fanamariana ny Drimina lasa tsara ny sary. Ny aiza? Ny sary ny télé atsika. Tsara, efa tsara mihitsy ka. Elaela tena hoe nisy tsara tena. Za zao jerevako hoe tena ohatrany hoe tsy za zany. Toy izika ny fandarana ao anatin'ny oyana. Noho ianao antsika androany dia fanontaniana tsotra napetraka tamin'ireo olona sena ny mpanao gazety ny Drimina hoe inona no fahafantaranao zany atao hoe sakafo feno na aliment complet izany. Ndao rahantsika ny valiny an'ireo olona ireo. Inafika ny sakafo feno raha araky ny hevitra ramose? Sakafo mitondra vitamine, calcium sy mampatanjaka sy ohatrohatr'izany. Ny karoty zao ohatrany hoe inona no mety hoe voka-tsoa entin'ny karoty? Vitamine A, hoe mety hoe manatsara maso. Sakafo misy vitamine, misy protéine, ara-pahasalamana zany. Afaka manome ohatra ve ianao? Ohatra hoe trondro, mitondra protéine ao amin'ny vatana. Sakafo feno zao dia sany sakafo izay mety aminao ngambany. Sakafo feno mety aminazy zany dia ny régime. Raha amiko zao ohatra ny voankazo ohatr'izany, izay zao ny sakafo feno. Ohatran'ny ahoana zany sakafo tokony hohanina ao anatin'ny iray andro mba hoe ahafahana mihinana hoe sakafo feno ara-pahasalamana? Afaka mihinana hoe sakafo feno ara-dalàna, atao ara-dalàna tsara amin'ny sakafo maraina, atoandro, hariva, atao madio tsara sy ny ohatr'izany. Misy atody dia akondro ohatra, dessert, fruits, dia na légumes ou produits laitiers. Sakafo feno, kobaina. Sakafo feno, sakafo vary sy laoka. Sakafo ara-pahasalamana zao tsisy afa-tsy vary sy laoka ihany raha amiko aloha raha mandinika. Dia ankoatran'izay araky ny tenin'ilay namako teo dia ny akondro mbo mila mihinana desera kely. Ahitana antsika kely inona atao hoe sakafo feno dia hoe mihinana atoandro, mihinana maraina, mihinana hariva. Fa io zany nikajy aloha zany tsisy mahafantatra hoe tisy ty fa ilaina ihany ho antsika rehetra izay manana mpitolana zany tsy ny voatery ny volanananao akory ny ametrany hoe ampina tsia fa azo entina tsara izay ampy rehetra amin'izay vaiaraka le tenina ataony teo zany ohatra hoe raha miasa vatana kokoa tontolo andro dia akondro, raha miasa sasaina kokoa zany dia tokony ampiana voankazo, legioma. Za zao amin'izao fantatritsika tsara fa misy ny fitandremana sy ny sisa, ny ara-tsakafo sy ny sisa dia ny sakamalaho sy ny tongolo oignon mena. Batoroko ny olona raha ohatra nareo mazoto zany indrindra fa raha ankizy mianatra tongolo oignon mena reny dia voasana na alona vinaigre izy ohatra na anaovana vinaigrety lerana mihitsy fa resaka mémoire tena tsara tongolo oignon hoanina ny sakamalaho ndray ny sakamalaho manampy amin'ny resaka fandevonana sy ny fanadiovana sy ny sisa sy ny fa iny zany aloha le atao hoe complément iny
fa misy nao anaty internet ary tsy afaka mijery hoe raha ohatra ohatran'izao zavatra tokony hoaninao dia inona avy le izy mba tsy hinjaraina zany mazava ho azy fa itsika malagasy zatra n'le hoe vary sy loka mahavoky dia zay no eritreretintsika hoe mety tsy voatery ny vary a aty-hevitra be moa raha vao zany miditra ao anatin'io zany tsy ho voatery tena hoe vary nohanina dia mihinam-bary gasy aloha voky vary vao mety amin'ny lohany fa ny vary tsy tena hoe mahatonga anao lasa salama fa mahatonga ny sainao voky zany satria hoe voky fotsiny fa ny zavatra betsaka eto amintsika tena teneniko misy na any amin'ny faritra Moyen-Ouest any amin'ny faritra loatra sy sisa légume ny karoty ny rampitahina zany zao ohatra ny américaine tena mpihinana légume manta mihitsy na amin'ny resaka filanonana ary dia mba tsara ianarana zany zay zany raha ny complet amiko aloha zany dia zay légume sy voankazo efa misy ihany koa ireo fanentanana maro samihafa sy fampianarana ho antsika mikasika izay sakafo feno sy sakafo ara-pahasalamana izay tsara alainy tahaka izy ireny satria ilaina amin'ny fitombona tokoa izay no mahakasika iny ho jerentsika indray ny vavony hafa kely anatin'ny insolite afakely tokoa izy ity satria fikambanan'ireo mpamily fiarakaretsaka izay samy marenina izany hoe mampiasa ny fitenin'ny tanana sy maro samihafa zany no arahantsika ato anatin'ity insolite ity iray amin'ireo mpamily taxi marenina voafantina hiasa amin'ny itaxi i Dimitri voaingana no niditra tato aho zao hanampy izy ireo ekipa misy nilaza tamiko fa ato avokoa ireo mona marena te hiasa dia mba liana koa ity lehilahy ity kosa no nanangana ny itaxi mazana dia malaina ampiasa olona marena ny ankamaroan'ny orinasa sarotra mantsy ny fifaneraserana amin'izy ireny mpamily manodidina ny 30 eo no kasain'ny itaxi ampiasana ao anatin'ity tetikasa mitsinjo maha-olona ity 5 alohatreto ireo mpikambana mpanamboatra fiara no asako talohan'ny asako tato amin'ny itaxi tiako ny mamily aleoko kokoa mitondra taxi satria sarotra mantsy ny asana mécanicien misy amin'ireo mpandeha nandeha tamin'ny itaxi no milaza fa mifantoka kokoa ireo mpamily izay manana fahasembanana eo amin'ny fiainona raha oharina amin'ireo olona tsy manana olana milamina raha teo ny entin'izy ireo satria tsy dia mikorotana ao anaty fiara tsy mitabataba loatra ihany koa tsy tokony atao ohatran'ny mpandeha hoy ity mpamily iray ity satria mitandrina tsara izy ireo amin'ny asany manana kahie sy penina ireo mpamily marenina ireo ao no manoratra izay lalana ale sy ny fanontaniana tiany apetraka ny mpandeha raha toka tsy mahay baikimona ity tetikasa itaxi ao Russie ity no isan'ireo tetikasa manampy ireo olona manana fahasembanana hiditra eo anivo ny fiarahamonina rehefa mifanena ry zanazy zany dia mba samy mba manao an'le lamboty samy mifanena fa le ady varotra sy le ady hevitra no ny matetika nefa soferana taxi moa zany mampiresaka izy ny tena mahafinaritra fa io zany aloha dia samy mangina hoe fa tsy fantanila mavetra satria laterina ndrareo ko ngoza loha ngeza lavitra noho n'le mampiadevitra eny harikoty zay no farany fandarantsika fa tono mazatra raha melohany isarana toy izao dia omenanao ndray no tetrinandro rahampitso faritra mareto andrenivohitra amin'izao fotoana no efa mirotsaka ny orana isan'izany ety amin'ny toerana misy anay ety akorondrano ety izany hoe araka ny voalaza teo ihany koa dia mbola itoy izay rotsakorana izay ao anatin'ny 3 andro hitantsika ny tsara izao fa rahampitso aloha zany dia ifandimina sy masoandro ho aneto Antananarivo renivohitra sily manodidina Antsiranana Toamasina ary Mahajanga orambe koa zany Toliara sy Fianaratsoa ary Antsirabe fa voavinavina dia isy hatrany ny rotsakorana isaky ny hariva sy ny alina ho an'ny faritra eto Antananarivo sy manodidina koa ny vokatr'izay ny tokony tandrovana sy hojerena teny izao toy ny fitondràna arorana ny fanamboarana ny tafitrano eo ihany koa ny fanamboarana sy fanadiovana ny lakan-drano maro samihafa izay mety hiteraka tondradrano efa anatona mihitsy satria tanàna anaiky io taloha reny Besarety reny reny toerana tondradrano rehetra reny dia mazava ho azy fa amin'izao zany
miaraka ny fepetra momba fitandrovana ny resaka kanala ny rano dia ny fepetra ara-pahasalamana momba ny fiparitahany valanaretina pesta ny zavatra tsapa fa tsy ampy zany amin'izao fitrangan'ny pesta izao dia ny fampianarana sy ny fanoroanantsika hatramin'ny voalohany hoe raha mitranga ny zavatra dia ohatrany ahoana ka eto atsika rehetra na olona tsotra zay mijery tele zay mba tody amin'ny hafatra zany dia izao hoe esorina le atao hoe psychose na le tahotra be efa diranovana fa esorina koa nefa lay tsy miraharaha ary ny fanazavana omen'ny tompon'andraikitra rehetra na avy amin'ny CSB2 izy na avy amin'ny ministera izy na avy amin'ny tele izy na avy amin'ny miaramila izy dia tokony hoenoina tsara zavatra mitranga anankiray ny mpanao zaridaina anay zao avy any Atsirabe izy dia nanao masika izy nandeha tamin'ny taxi brosy avy any inona no nitranga nomehezan'le olona rehetra tao anaty taxi brosy izy zay zavatra zay nefa ny hitako hoe somary diso ny zavatra marina kely anatin'izay koa nefa dia ity hoe tsy ho voatery tena hanao an'le masika foana koa ary tsy maharo raha ohatra ka mahatandrina tsara ny fepetra rehetra tokony atao dia tsisy ny olana loatra tsy misy tena hoe anaovana an'iny foana isaky ny mandeha ka ny fanazavana ara-teknika mpiarahamonina n'io zavatra io no mbola somary tsy ampy fa dia mba samy miaino isika samy manaraka fahadiovana moa zany dia efa tsy maintsy tokony mandeha ho azy zay ary toizana za zao nandalo besarety nandalo ako andravoangy tsena tsy tena mbola tena hoe madio ikena fa ny olona tena tratra n'le psychose n'le izy dia manadio fa mbola tsy ampy mbola mila ezaka be antsika dia isorana betsaka ianao niaraka taminay teto amin'ny fotoana manaraka indray kotleba mitraka mandram-peona tompoko lasy tompoko vavy. Telma, Safidque numéro 1 Malagasy, Nanoucha Wanoteu. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, Manul Chano, ni logité. Esmia vous a présenté le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny JT. Madio citron ndray zao ny vaovao. Vovon-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.